Miarahaba antsika manamboninahitra rehetra ato amin'ny Foloalindahy Malagasy tratry ny faharoambinifolon'ny volana janoary. Ary mirary soa antsika koa ary mirary fahombiazana satria ny fivoriantsika sahala amin'izao dia manamarika ny fahaizantsika miray hina, fahaizantsika miara-miasa, ray loha ihany koa manatrika ny adidy rehetra izay mipetraka amintsika. Ny 12 janoary sahala amin'izao koa dia hamerenantsika ny fankalazantsika ny teo aloha ary hamerenantsika ihany koa ny fahatsiarovana ny Akademia Miaramila izay nandalovantsika tsirairay avy izany, izay fantatra fa avy any moa no loharano nipoiran'ny manamboninahitra malagasy ary izao fanaovantsika ny fankalazana ny 12 janoary izao dia mamerina antsika ihany koa amin'izany sekoly izay nivoahantsika rehetrarehetra izany. Ka dia miarahaba antsika rehetra, miarahaba ny Akademia Miaramila, miarahaba ny andiany voalohany izay any Antsirabe amin'izao fotoana izao. Fa dia mirary fety sambatra izany, mirary fiarahana sambatra ho antsika rehetra androany.